Aleo za mba miverina mba hanampy ny firenenako. De za koa zany be ta Madagasikara teto a, tratran'le fanavakavahana be tam za mbola kely. Le mandeha mianatra hoe ndana nareo mody any andafy fa nareo vazaha tarasambo, le malagasy namana zany. Raha Madagasikara ty raha averina service militaire io, maro ny zavatra milamina aty. Sanatria isika tsy olona hoe azo ambanimbanian'olona fa isika anisan'ny firenena manana ho avy ary manana ny fitaovana rehetra ahatafavoaka fa hisy olona mihitsy ho ahatafa hanova an'io fa isika malagasy ihany. Jamais zany isika malagasy hoe afaka hahita place amin'ny sehatra international raha mbola tsy milamina ny ato anatiny. Io resaka garde présidentielle io zany mahaporofo hoe Madagasikara firenena mbola tsy stable mihitsy ary mbola tsy démocratique. Teneniko koa ny antony. Normalement garde du corps na président anankiray a mi-protéger an'le fonction fa tsy mi-protéger an'le président. Tsy misy olona hoe dix ans, treize ans, quatorze ans fo maraina de hoe za no malaso. Ka le problème malaso na le problème na insécurité aty Madagascar de problème d'infrastructure, problème social. Za moa zany saika nanao maramila malagasy fa tsy tafiditra. Tamin'ny année 90 fa fa mandoa vola miditra maramila. De nahatonga ahy tsy nanao maramila malagasy, ray aman-dreny tsy nanana moyen. Le mindset ny papanay zany le le toe-sainy miteny anay foana hoe aza manaiky tsindritsindrin'olona nareo fa manaova marina ary miteny ana marina. De ze raha zay zany de automatiquement zany rehefa se présenter l'opportunité hanao maramila de ohatran'ny automatique aminah le izy. De za koa zany be ta Madagasikara teto a, tratran'le fanavakavahana be tam za mbola kely. Le mandeha mianatra hoe ndana nareo mody any andafy fa nareo vazaha tarasambo, le malagasy namana zany. De tsy nahita repère mihitsy zay aiza ny position-ko. Tsy mahita asa, tsy mitady trano de sarotra be le hitady trano de aleo hoe aleo hanao maramila. Le maramila zany an, le service militaire an, angamba raha Madagasikara aty raha averina service militaire io, maro ny zavatra milamina aty. Raha fintinina ny asan'ny ny force spéciale anatina firenena anankiray an, de outil stratégique ho an'ny gouvernement anankiray zany. Non, tena tsy accessible mihitsy satria le zavatra atao an, tena risqué be. Amin'ny maha malagasy anahy zany misy zavatra be dia be sy miady amin'ny soatoavina malagasy. Plusieurs fois na resaka accident zany an, na resaka mission zany an, le entrainement nay zany au plus proche de réalité foana. Tous nos tirs sont à balles réelles. Misy zao anao manao posé d'assaut hariva amina hélico de indray mandeha za saika voasindrin'le hélico. Exemple faharoany, mivadika anatina véhicule blindé, saut en parachute, le parachute tsy mivoha. Ankoatry ny moment phase de combat, ouais. Ny olona zany mieritreritra hoe zany force spéciale nana firenena anankiray zany de manaotao fahatany hoe ze tiany atao. Non, misy cadre daholo io. Misy zany opération spéciale ataon'ny maramila zany a, mbô le maramila ndray no torian'ny fanjakana. Tsy possible zany firenena zany tsy hanana na force spéciale io raha ohatra te hatanjaka na armée matanjaka na hanana partenaire étranger tsy possible. Zany pays neutre zany ça existe pas. Jamais zany isika malagasy hoe afaka hahita place amin'ny sehatra international raha mbola tsy milamina ny ato anatiny. Raha hevitro manokana zao, ny tafika an-dranomasina zao no tokony hanana malagasy marobe. Inona ny antony? Isika malagasy voahodidin'ny rano. Nefa ny tafika an-dranomasina zay ny farany faible eto Madagascar. Madagascar mila mi-se renforcer aloha intérieurement de raha isika te hoe hita ho hita amin'ny sehatra international de mila isika mi-montrer mampiseho sérieux zany. Io resaka garde présidentielle io zany mahaporofo hoe Madagasikara firenena mbola tsy stable mihitsy ary mbola tsy démocratique. Teneniko koa ny antony. Normalement garde du corps na président anankiray mi-protéger an'le fonction fa tsy mi-protéger an'le président. Tokony manao formation ny état malgache manana école de garde du corps malgache de ze olona rehetra afaka manao test ao raha ohatra izy police na izy maramila na izy gendarme de afaka izy aloha mila force azonao fa zay civil de manao test ao de ze lany manaraka cursus. De ireny zany mandeha miaro ny mpitondram-panjakana. Problème social ny Malagasy. Izay mahatonga ny ho malaso de averiko ndraiky le teneniko am'le page-ko hoe tsy misy olona hoe dix ans, 13 ans, 14 ans fo maraina de hoe za hanao malaso. Tsy misy zany. Ary olona manao malaso io mpiray tanindrazana amintsika. De jerevo anie le partie misy malaso de tsy misy école, tsy misy hôpital, tsy misy lalana, tsy misy avenir. De lasa malaso le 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 ankizy satria inona moa zavatra atao. De raha hi-régler an'io problème io zany alohan'ny hamono olona hoe hanao opération malaso, mila manao opération sociale. Ka le problème malaso na le problème na insécurité aty Madagasikara de problème d'infrastructure, problème social. Ny ankizy aloha anatiny, le racisme de anisan'ny ray nampiala anahy koa hoe aleo za mba miverina mba hanampy ny firenenako. Za zany mba tena te hitodika amin'ny jeunesse malagasy. Ny malagasy zany zaza gasy mila mi-changer le toe-tsaina, le mindset ny malagasy zany. Hoe sanatria sika tsy olona hoe azo ambanimbanin'olona. Fa sika anisan'ny firenena manana tantara, manana hoavy ary manana fitaovana rehetra ahatafavoaka an'ity firenena ty. Fa izy tsy olona mihitsy ho ahatafa hanova an'io fa sika malagasy ihany. Raha sika mieritreritra hoe ino avy any ivelany hi-changer Madagasikara ty, non, sika gasy.